Nahalafo? Nahalafo kelikely ihany. Ko nindroky vola taia? Ny vary sy ina? Ahoana sa mba ny vary fa nahazo maimaimpoagna? Ina zo a? Nahazo maimaimpoagna tamin'ia? Ina kay ry mahataitaisa anao neny? Nomeny valilahiko vola aho. Laiko niala fadinaivo raha vona savetiso roko ro mahazo aloha. Aty dohan'olo any zany. Sa namilany mihitsy ndriana le lasa nazahoany. Aho aza samy mangataka aminazy. Ko nareo ihany any ro nanao ny agnarako hoe vola. Izao ro ataoko aminareo roa a! Aza mba mitamà-mbola amin-dehilahy. Marina fa ny lihilahy ro natao hamelogna, fe ny leky ny ampela koa mila mampidi-bola mba hagnasoavana ny tokantragno. Za eny zao ro mampifofotsa naman-drary io. Sitrany ahay. De zao ro ataoko androky a, de tohizo ihany leky raha fa manambady, de mitadiava lalam-barsa soasoa fa soa ny asa tagnandroky io. Nahoana le mba miresaka amin'i Neny Fara? Ataoko reo aby reo tagnamidiny igny fianarana igny. Hevsa mety tokoa ndry zay. Aroko ty tena atidoha mihitsy. Igny koa ry Satakaso, tena marina tokoa zay. Ko lay agnafara agny ko mety soa ny varsa de hazario soa ny vola fa aza mba mety ho pepoim-bady. Lilahy io raha mahasahy ho gaigy. Io ro mba ataonao hoe gaigy? Akory avokoa tanàna? Tanàna aminana akory tany. Lasa magnano moa. Fofogna ina leka zao ndriana? Ary elah ty manomboka te toaka mihitsy. Aho angaha ve mamo fa mba nisotro kely fotsiny mba niaraka tamin'ny valilahiko aho. Hay, njara zany dia magnaiky anareo hisotro toaka tahaka an'io? Le indray aloha sa hahasakagna anah am'izay raha tiako hatao. Zay mihitsy leka, sady iza mba magnaiky ho ferin'ampela misangana io mihitsy. Eh, sady njara aloha sa hanao an'izay e. Ampela malefaka sady tsotra. Le hagnay roa aloha tena mifankatia sady mifagnaja. Fa aza dia mitompo teny fantatra. Raha samy misora sy mihandry ny aigna ny toesan'olo io. Sady ina koa kay ro idiranao amin'izany? Agnao ve ro hanambady azy? Kay, miady koa ro atao. Hitanao soa. Miala tsiny aminareo ray aman-dreny roa fa. Ty tragno toy lapa, idiram-pady, iangam-pady. Miala tsiny amin'ny rain-jaza tahaka an'izay ny anadahin'olo satria resa-pady ro hatao. Hanolotra ny kirobo, hametraka ny vola tsy vaky alohan'ny hitondrana ny resaka. Any ny resaka Randimby. Dogômy izao. Fa ny vairy moa fa raha vao resaka bel agny izao. Tsy sanatria hoe tsy manome lanja ny resakao ary anay. Eka, misaosa moa fa voaray ny teniko ary soa ny resaka. Fa ny agnay etoy sa volo hanoa randragna na vady ho hanoa regna fa haza atolotra reo eny zao ko de raisina am-pahindrena. Asika kosa hitantara raha fantatsa sahala am zanak'anabavy fa fero endry ny resaka eo asika mahita azy. Ilay madio ho ny vitako ny efa samy rokaroka, ny sapiky samy veziveziko, ny very gisa magnaramorogno. Ary araky ny tenin'ny Soratra Masina hoe, Samety ny lilahy le hirery. Ary sasoa koa ny apela lay mipetraka amizao. Manakory koa za. Be voninkazo zao ny ahy ty. Ny lisy, ny raozy, ny marguerite et blandine. Mirediredy fahatany. Laisse-moi tranquille. Any koa. Anao ty ve vazaha tara zany moa vazaha tara lakana? Hanomboka hiteniteny foana indray. Efa hita hoe tsy zaka intsony io taoko io dia mbola bobohina foana. Ary izao mihitsy anie tsy zakan'ny renin-janakao nahatonga ny nandehanany sy rany taminao e. Sa hiandry ny handehanako koa izay vao tonga saina? Tadidio tsara fa tsy toy izao ny fiainanareo telo mianaka raha tsy nisy ahy. Ty vavy e! Koleko agnao nga tahaka an'ila tsy nivady asika an! Ataoko azy agnarany fahaserahana menaka tagnambala voasary. Marina fa tanam-pola no niditra teto fa saingy nifofotra mafy aho nampivoatra ny fiainantsika ohatran'izao. Misaosa endry fa nahazo kilonga lahy mpiatsa ny tegnanay nahazo an-dRandriana. Tahaka izay koa amin'ny tegna anjara izay angatahinareo niany. Atolosa hatagna tampon-doha hoe izao koa hatagna paladia. Misaosa endry fa ny mpagnaiky samba lava resaka. Io endry zaza. Misaosa ho tahin'Andriamanitra. Misaosa e. Eko ny zaray manatompo ny amidy samba tegna koa e. Eko ina koa moa fa nahazo agnay. Eko de anô sika ranjara. Zao de tokoa. Fa ny laiko raha mba nizara ny raha mba tea. Ko laiko raha fa vita zao ny fomba, ny maha kristianina vo sa vita. Ko gnay eny de mametraka aminareo fa inzara sa miala tato lay sy vita ny mariazy. Hay! Zay koa roa ro akory. Tokoa moa izahay. Salavo ndray ray aman-dreny feny ko raha homegna soa agnay ilay nahazoko tsy hitondra mody. Eko sofy rano eh ranjara hagnaraka anay. Marina izay. Manam-potoagna ny zavatra rehetra. Eko ankinintsika amin'Andriamanitra fa ny hasotro moa raha mampahery. Eko hatao e izay. Le izay koa ve ko tsy magnasy ay? Olon-dehibe mifanaiky isika ko dia misodrano anao ilay ranjara. Dia izay izany. Ary raha izao no mitohitohy dia tsy ho zakako intsony. Dia tianao izay? Pas question. Laisse-moi t'aimer. Arrête! Mba mizara ho agnao miteny gasy. Teny betsileo mihitsy. Raha tsy satriako aho fa mandeha ho azy. Vazaha daholo ny ankamaroan'ny client mividy entana eto amintsika eto. Dia zatra aho. Gleko zahay ho aho. Mba tany mahagnao anao. Mba zay moa zao aho zao. Na fitaro na fitafy. C'est vous, Madame Mouton? Bonjour. Oui. Vous voulez Vous voulez cinq chapeaux, trois paniers, deux nattes? Oui, oui, il y a tout. Vous pouvez passer demain. D'accord. Merci beaucoup, madame. Et à vous de même. Ok. Voasina eky izay plany. Mbay tao. Nahamay tao raha misy hatramin'ny nanambadiana an'i Njara izay marina. Ataovy teo ty fa aza be resaka eo. Marina? Aia vroko, vonjaina ny toto vary, saka rano, filahatraka, tahon-jezika. Fako ty raha asa napela aby zao. Moa iandrazana ny bera? Tokony mba hataony koa ny sasany ka. Raha fa magnampy amin'ny taon-jezika rey. Dia ny saka rano sy ny toto vary koa. Mba mahalala maigna sa ravola. Soa. Ko mira lenta e roa neny. Taoko zay dradradraina am radio. Mira lenta e mira lenta. Mitovy zo ny apela sy ny lihilahy. Aza be filirony eo fa ataovy teo aho ty. Sa be filirony aho neny fa tokoany zao. Le zay de mba agnalao vady e ry Bero namako ato. Amizay miala fa za misolo fa za. Soa sa hagnalaka ny tiany ve i fa aho ro hagnalaka ho azy? Koe! Lay Bera sa mba ho taisa amizao fa tegnareo ro magnala ze sahaza azy. Mba hafa amy lehilahy iaby koa igny ka. Aia ko sady zay deka ry sahagny doky. Shh! Ze antsoina messagerie vocale aby de hoia zany. Zao zany le hoe zokina nagnano badiko tapi-dalan-kaleha. Manao ino eto ra? Mba miala sasa sa leka? Nanao akory ny examen lehilahy? Sarosarotsa kely fa haiko ihany. Eko ny an-dry. Sa mba misy examen mora zao? Zao zao ry mampihainohaino eto. Mila mi-defoule kely fa tena feno be ny la tête. Voasa hoditra an ry io? Ino ary mahameka agny? Andro vao 11 andro zao, amin'ny tolakandro raha efa sahianasa. Ny examen moa vita lahateo. Kle magnontany i dada hoe nahoana tsika rô atoandro de akory? I dada mba oviana ny BDC? Le tsy de minga angaha anao hoe tahiako agnareo mianadahy. Tezendagna ny anadahinareo igny tokoany a! Ilay Queen-Zara mba fantarogna anazy f'eny ehe e! Hay, raha sa hitahita tokoa ry Njara zay. Moa soa hotrogna? Ko nahazo ny anjarany ve i ko? Ny zaray hono mana tompoko ny amidy sa mba tegna koa? Ko lavinareo hozina rô isy hoe namidy? Sady agnay sa mba mivary zanaka? Sady izay vola 2000 alafady ve hisy dikan'ina? 2000? Ke raha mora, leko lamba ho an'ny raika vy roa ho azy an'izay. Sao omeko siny ihany ianao neny le sa magneky ny hiangana eto andragno amina alafady. Sa mba resaka vola mady fa ao koa ny hasin'ny fanambadiana. Mora voahozongozogna eny ny tokantragno ehe. Sa misy raha mamatsa? Agiana zany ry namatsa anareo am baba nefa nareo sa vita mariage. Moa ny fisianay telo mianadahy? Aza ambany ataonay rô rahana fa ny rivotra niaignana samy hafa. Agnay taloha hendry fa agnareo ankehitriny manidisidigna foagna sy ny lahy sy ny vavy. Aza atao agnareo fa mivendraka. Efa hitanao niditsidingna taia ro agnay neny? Ka izay indrindra no tena mahasarotiny anahy satria fantatro ny fahendren-janako nefa ny olo vadiny samy misy fatasabina raha fa galifasy. Aia! Koa raha mba samy magnahy ihany le fijeriko an-driana igny. Za de ataonay am bera mahamay ilay miseho mampijaly anjara. Tonga de tena. Dia izay izany ry tsy mampivaky loha ndry io. Ilay efa hita hoe samy mety ny ataon'i dada dia sa tokony hagnaraka an'izay isika. Tel père tel fils leka! Elah zao tahaka an'igny koa sy lehibe. Sagnatria. Le mihinana ny sa fihinanana zany dada de hihinana koa ndry? Zany efa manomboka ny be moral. Nareo nanao akory? Aa! Mba misangisangy amin'ny lova fotsiny aho. Ho iry nareo? Andeha hitsena an'i Hasina aho. Vizaka niasa sur machine tandragno tao dia mba maka rivotra kely. Iaho koa mba hiaraka haka rivotra aminareo. Agnainy raha vao hagnasendra sy avy eo dia mety atoandro be vao mipody. Aiss! Tena vao maika tsara! Mba mihodina kely koa zany ko. Ao ilay kalova? Ya hody ka. Sady soary zao mety magnampy an'i Neny any am-pivarotana dia ny sakafontsika tsy misy mpamana. Tena zaza hendry mihitsy lesy elah ty. Io indray aloha atokisako e. Zany aloha ka zandry efa anao tsara ny kalintsika. Ty tonga dia mba fero agny. Boka dia efa miandry. Eh, ao ny raha te ho meka. Meka ho aia ndria? Kay ndriana izay miandry anahy egny an-tanimboly egny. Dia mpivady fahotegnana. Le raha hanahay nasiana lakôly dia nasiana. Sa izay vao roro soa neny? Zay mihitsy. Enga anie hipetaka mandrakizay. Aa feno misy fotoagna isarahanay ihany eny. Aho zao pisy dia vao ho agny fianarana. Hay, hanao dia akory ndry? Manasa lamba atoandro ve ialahy? Tonga rao efa nisy avy dia nalaoko tonga dia nanasa aloha. Akilalao angaha voasary? Roso niaraka ny dadan'i Hasina iny. Vita androany moa izay ny examen-nareo? Eh, zay, zay rô. Salama zay Fidèle. Ah, salama vao mora. Ça va fa misala. Ah, tsara mora. Eh, lasa nitrariko. Ah, mba milamindamina kely ny asa dia mba nagnararaotra anao service. Eh, ka soa zay. Ho egny amin'ny neny fara egny aho chez piso, hitadia lalam-barotra amin'ny orary atao koa. Fa raha magnondragna an'io manko ro tena asany. Hay kay! Tena mety zay le raha fa nifampiarahanareo mivady. Ah, indriana ny raha sasarotiny. Sady amin'izay mba hamitana ny raharahanay malaky. Eh, sady amin'ny hasotry anie zay ro nifagnarahana tamin'igny. Zay mihitsy. I Neny moa ko raha dia fahasivy nomem-bola. Lefa izay dia izay. Sady io nodibain'ny fagneky. Fa ny sendasany nankeny tamin'ny alahafadin-droky igny. Dia tahaka anazy irery sa mba nagneky mahitsy. Sokonany aza rain-droky mba nagnampy anay tamin'igny fa lefa izay dia asa. Kay roky eto eto. Ee. Ah, dia faly ihany ny andrasan-dry androky an-tanimboly agny zay. Kay. Ehe, lao ho agny i. Lao hiandry agny i. Ny ahy aloha, i raha sa ho lefa. Sady le tianany moa ho an'ny vadiko raha ny rafozako sy ny zovy mandeha. Moa se izay? Ee, marina izay. Akory an-tanàna ô, tsa magnahy moa. Oky ndry tahiry dia na izao zao injara dia raikitra aminahy eto eto, nefa ona tokony hamonjy ny vady. Doko ro raha samy zanakao agnay neny, samy tokony hianao. Moa koa ry Njara? Ee tokoa izay. Ary ianao ry moa ifaribogny teto ty halaky vita teo. Haka! Agnao ro kony dy begeg sa mahalala raha. Sa fata sa hoa ny faty ro andragno ny ndroa. Sady afo be ny raha taoko. Moa ny tagnana koa tsy mitovy, ny ahy malefadefaka, ny anjara mety ho henjakenjana. Sao dia vilaozy nanomboka azy ihany ro hamita azy hatramin'ny farany. Ao fa vitaiko ihany ty neny. Hay raha ty mandiana fa zay mitao raha ndro. Aza ahodikodin-droko taky ty lohan'i neny io. Ary ianao mivaingivaingy taia? Zao zao ny zandrinao no manao ny asa tokony hataonao. Sambany mba sa nivaingivaingy koa radadany ihany ko mba mitarina. Zany ve ry Lalao mba famaly ray aman-dreny? Tsa misy idiranao zahay. Ndry aza dia mamalivaly e. Fa nareo hoa taia? Hay nandehandeha tagny asena tagny de mba nividy an'itony. Pauline! Oui. Reto entanao reto ve avela eo? Zao zao tonga de raramody rehefa hanao raha. Ndao hiasina hody a! Iay hisakafo hiaraka amin'i Lalao. Mandrosoa aby. Eh, fanamboarana hafa dia mazotoa. Ary indry za niaraka amin'i Lalao? Ie, bon appétit dada. Bon appétit. Tena iaby zay. Eka ary moa. Ty leka zadry mba tonga de sasao agny e. Moka nga ny tagnanao tsara anasany ty. Ndao tsika hisakafo ramose a. Zay ro fa roso ndraiky aho baba. Koa mba toa andro vitsy zay nareo roky. Nahoana no mba nagnararaotra niaraka tamin'ny Nizara tamin'ny maraigna? Hay, olo samy managna ny programme-ny forohagna iko hiaraka. Io agny fianarana, aho agny talata. Ankoatra koa ry raha lalagna raiky ihany io. Zaran-droky aza mba nandeha taxi brousse. Fa raha hanao dia koragny fianarana tokoa kay ro i baba. Ah, hiresaka aminay ny farany momba an'io anana asa tagnana ataony io i. Kay! Dia hivarotra ny fianarana izany e! Moa toa saigny mihitsy? Aia, vao nitadiana lalam-barotra fotsiny. Sady tsy mbola nahipetraka agny mihitsy. Ko le izay vao roro mety aminazy ko sakananareo i. Aha ho'aho, saikenay ho'aho i. Sady raha igny ro mba anay. Sady kilonga-pela mazoto miasa an'igny. Le tahaka igny rery ry vinady vavy a, mahafa-po. Zay dia eo tokoa f'eny ko raha misy raha mahalasa saigny anahy ihany ny baba. Nino ndry a? Akory ry mpilalao. Akory eky za. Tonga soa. Eh, misaotra. Migotragna. Dia mahefa raha kinga. Lesa manao an'izao dia manjary matavy vondraka tahaka an'ingahy io. Dia satiako. Sao tsy satian-dry zalahy koa. Ianareo moa fa nahazo vady ko minga sa te olana. Dia sa fantako tokoa ny maha ngeza anahy io. Izy izao. Nefa aho tsy mba tendan-kanina. Tsy mba be torimaso. En plus izay a, miasa mafy mihitsy. Miadana am-panambadiana ra fa ny mba amboamboaro ihany ny tegna fa lihilahy eny ko. Zay aloha dia marina tokoa. Fa ny raha atao akory ity? A! Hanao roky. Ao e. Zivika eo! Zay, zay, lay. Dia ho vitan'io ve ny fiainan'ny mivady? Fa raha manao akory e? Dia ho entina ferinareo mivady eo tahaka an'io? Ataoko koa raha manana ny velom-pony re iko ina ro. Managna ny velom-pony va rô iko vao ny tragnom-barintsika ry loharany tao isaky zay hanoto. Maly izao a! Vahana nanoto vatany raika. I koa moa matanjaka koa. Avelao i hanoto lay mazoto. Sady raha vona fambolena hitambarana eny moa io ko lay vonao reo a, iraisana io. Sa hitako moa ze antony anambadianana le vao nitambatamba saraha amin'olo. Ao henoko sa magnahy? Fa ianareo mivady mihitsy ro mampalahelo anah. Dia njara koa aho mampalahelo leo dia hanody vary isan'andro tahaka an'io. Vizaka maty ny. Allô? Oui. Aty an-trano. Rehefa kelikely eo vao mivoaka any. Dia vita nanao inona kay aho? Humm tiako ve? Slim dia boxer. D'accord ary e. Ok, merci. Hanao boxe koa zany ingahy? Raha hafa ny zao boxer zao. Hoy. Rahavina? Dakaigna sa nareo tony tena tsy. Kay e! Aia moa ro ahafantaranay an'izao? Dia zany ro vidin'izao an'ingahy. Akama e ra! Vilao ho agny fa mitonatonana. Ny ahy aloha rehefa mitapitapy aminahy dia tatahiko tsotr'izao e. K'ilay mba vitan-drizay moa ko manao akory. Feno tadidio soa fa i raha aby io misy tambiny. Hoe hiaraka aminazy ve? Iaho indray dia tsa ho azony amin'izany. Ampiasaina ny coco. Ndao amin'izay kia andeha hognandragno fa fa mandeha izay fandaharana fijeriko amin'ny télé igny. Ndao e. Ao ty. Ao. Roky ty karaha anao dia akory. Kay hiresaka aminay ny fara aho. Aia kay i? Roso ny hainga agny reo fa minga raha sa te ho ela. Misy blème moa. Misy fahasoavana. Ay, hano. Voky angaha raha sao nandeha agnasaina koa? Vao ho egny aho fa vola hidresaka amin'i baba teto. Vao miresaka anjara mihitsy moa ko gnahy io. Miresaka ino? Ke mitarogno amin'i baba aho dia malahelo anazy aho fa dia i ro mifofo sy manoto ny varisika ao isan'andro. Ko ilay malahelo azy roky nahoana i ry Sapela fa avelanao an'izao samirery ao. Hay, raha sao mba misy mibaiko anazy ianao ho manoto vary fa i ro manao volontaire. Ko ilay k'zahay, raha sady natao hanompo antsika mianakavy anie. Zay mihitsy, ary le ny tokony ho izy aza dia mitoka tragno agnareo roa, amizay mba agnao rery ro tompoany ao. Hay, haiko dia sahy hitondra didy amin'ny fampitairana ny vady izany e! Miarahaba antsika any an-tokantrano indray manaraka ny fandaharana Club Board amin'ity alakamisy alina ity. Ny vahinintsika androany dia hafahafa ihany raha atao hoe vahiny satria tompon-trano nefa mbola atao ihany hoe vahiny satria vahiny izy ato anatin'ny fandaharana Club Board. Dia tsy iza moa izany fa i Nicolas Rabemananjara, filoha tale jeneralin'ny TV Plus Madagascar ary mpanatontosa horonantsary. Miarahaba anao. Miarahaba ny mpikarakara ny Club Board ary miarahaba ny mpijery rehetra manaraka an'ity fandaharana ity. Maro moa ny malala anao hoe Nicolas Rabemananjara filoha tale jeneralin'ny TV Plus Madagascar nefa mety vitsy ihany koa ny Zao raha fa ny tena magnamano. sarimihetsika malagasy. Moa raha atao vary mitraky ty? Zao ry malaky. Kely ve hoe ahoana no hitomboanao? Tetika traka ve hisy hafa raha tsy maintsy ho potika ihany no tsy avy agnatroka. Ezahana Hay ato ndry eh eh. Akory Nenipahara, tonga vina? Fa izao? Hay eh eh, vita soa ny roandro. Eh eh, tsikariko. Neny ah! Anamamy ve ho tetehina amin'ny antsy? Eh, leko aho aza mba efa nitarogna anazy tao eh. Miala tsiny amin'ny rain-jaza tahaka an'izay ny anadahin'olo satria resa-bady ro hatao. Hanolotra ny kirobo, hametraka ny vola tsy vaky alohan'ny hitondrana ny resaka. Any ny resaka Randimby. Dogoma izao. Fa ny vairy moa fa raha vao resaka bel any izao. Tsy sanatria hoe tsy manome lanja ny resakao ary Raneny. Eka, misaosa moa fa voaray ny teniko ary soa ny resaka. Fa ny agnay etoy sa volo hanoa randragna na vato hanoa regna fa haza tolo sareo eny zao ko de raisina am-pahendrena. Le hagnay roa aloha tena mifankatia sady mifagnaja. Fa aza dia mitompo teny fantatra. Raha samy misora sy mihandry ny aigna ny toesan'olo io. Sady ina koa kay ro idiranao amizany? Agnao ve ro hanambady azy? Kay, miady koa ro atao. Hitanao soa. Nareo ray aman-dreny eroa fa. Ty tragno toy lapa, idiram-pady, iangam-pady. Za eny zao ro mampifofotsa anah mandrary io. Sitrany ahay. Dia zao ro ataoko androky a, dia tohizo ihany le kiraha fa manambady, dia mitadiava lalam-barsa soasoa fa soa ny asa tagnandroky io. Nahoana le mba miresaka amin'i Neny Fara? Ataoko reo aby reo tagnamidiny agny fianarana igny. He, sa mety tokoa ndry zay. Ary ty tena atidoha mihitsy. Igny koa ry sataka so. Tena marina tokoa zay. Ko lay agny afara agny ko mety soa ny varsa de hazario soa ny vola fa aza mba mety ho pepoim-bady. Lilahy io ny raha mahasaky ho gaigy. Io ro mba ataonao hoe gaigy? Firy avokoa tanàna? Zanana aminà korontana. Lasa magnano. Fofogna ina leka zao ndrina. Ary elah ty manomboka te toaka mihitsy. Aho angaha ve mamo fa mba nisotro kely fotsiny. Mba niaraka tamin'ny valilahiko aho. Hay, njara zany dia magnaiky anareo nisotro toaka tahaka an'io? Le indray aloha sa hahasakagna anah am'izay raha tiako hatao. Zay mihitsy leka. Sady aza mba magnaiky ho ferin'ampela misangana io mihitsy. E, sady njara aloha sa hanao an'izay e. Ampela malefaka sady soa. Nahalafo? Nahalafo kelikely ihany. Nindroky vola tahia, nivarosina. Ahoana sa mba nivarsa fa nahazo maimaipoagna? Ina zo a! Nahazo maimaipoagna tamin'ia? Ina kay ry mahataitaisa anao Neny? Nomeny valilahiko vola aho. Laiko niala fadinaivo ravona savetiso roko ro mahazo aloha. Aty dohan'olo any zany. Sa namilany mihitsy ndriana le lasa nazahoany. Aho aza samy mangataka aminazy. Ko nareo ihany any ro nanao ny agnarako hoe vola. Izao ro ataoko aminareo roa a! Aza mba mitamà-mbola amin-dehilahy. Marina fa ny lihilahy ro natao hamelogno, fa ny laiky ny ampela koa mila mampidi-bola mba hagnasoavana ny tokantrano.